Mbola tsara. Mbola tsara Malagasy jiaby. Niany anareo mandeha mifidy. Niany anareo mandeha mifidy. Tsaroanareo zaka ataon'ny mpitondra reo isan'andro eo. Tsaroanareo zaka zaka ataon'ny mpitondra reo isan'andro isan'andro. Ze miteny migadra. Ze miteny migadra. Tsy mahazo miteny. Basy niany anareo andeha hifidy. Valifatinareo ataovy anatin'ny le enveloppe iny. Ampanteonandreo, ampijerevo andreo fa hoe isaka zay miteny an, zay miteny migadra, basy vatonareo iny ataovy tsara anatin'ny enveloppe iny ao. Azonareo tsara? Ameo le olo le candidat masaky miteny am place nareo. Azonareo tsara? Azonareo tsara? Anareo vahoaka pour poretindreo, reo mpitondra reo. Ny any fifidianana, angalao le vatonareo iny, ataovy anatin'ny enveloppe, ataovy anatin'ny valopy, ampidiro tsara anatin'ny boite iny ao, amin'ny candidat solontenanareo masaky miteny. Anareo Mahajanga, andana mifidy. Anareo Diego andana mifidy, anareo Tamatave andana mifidy, Tuliar andana mifidy, Fianarantsoa andana mifidy, aza mifidy candidat miaraka amin'ny mpitondra, miaraka amin'ny fitondrana, aza mifidy, mifidiana olo hafa, fa izy koa candidat miaraka amin'ny fitondrana aza fidina. Ampy zay satria io io mahatonga andreo io an, io mahatonga andreo io manaporiporitra anareo vahoaka. Anareo Diego andana mifidy Jean Luc ewa, anareo Mahajanga fidinareo Candidat miaraka amin'i Christian Fakandro. Ny any ianareo mandeha manano vazance nareo. Ewa. Ny any ianareo ny any ty fifidianana nendroany andana mamaly faty. Andana nareo mandeha mamaly faty andana mifidy. Ampijerevo andreo reo mpitondra reo, reo candidat ny mpitondra reo, ampijerevo andreo fa vahoaka malagasy efa leo, efa leo, efa leo io fitondrana io, io fa tsisy fanohanana avy amy vahoaka fa hery famoretana foana sisa tavela eo, ewa hery famoretana si io izy io tavela eo io fa io fa tsisy hoe vahoaka mitia io fitondrana io, hitanareo zaka nahazo an'i Bachar al Assad iny, zaka nahazo an'i Bachar al Assad iny, azonareo tsara? vahoaka fa tsy mila anazy ary miaramila le miaramila tokony hiaro anazy koa miala anazy tsy mila anazy koa satria fitondrana fa misy 54 taona raha tamy babany babany nitondra 30 taona, izy koa niditra nisolo babany nitondra 24 taona, 54 taona. pouvoir-n'i Bachar El Assad. Vahoaka tsy mila izy koa satria tsy tsy fitondrana nahazo tamin'ny safidim-bahoaka karaha nataon'i Andry karaha ataon'i Andry Rajoelina io fa fitondrana mipasipasy baba après zanaka zany fitondrana Bachar El Assad vahoaka fa tsy mila ewa. Ary miaramila koa, miaramila koa nahatsapa koa hoe ty tsy fitondrana avy amin'ny vahoaka fa fitondrana avy amin'ny avy amin'ny baba mandeha amin'ny zanaka. Ary zany koa mila ataon'io Andry Rajoelina io raha ohatra tsy azonareo honina. Zany koa zaka mila ataon'io Andry Rajoelina io. Ewa, fitondrany an'i Andry Rajoelina iny efa tsisy vahoaka manohana anan'io e! Fa atao forcé foana, atao forcé an! Ary miaramila reo, reo miaramila gasy reo maro, maro nefa te te hivadiky, maro fa te hivadiky, fa reto lebilebe ndreo reto an, mbola voavidy, mbola voavidim-bola. Fa maro reo reo maramila gasy reo efa leo io fitondrana an'i Andry Rajoelina io, efa leo reo ary efa leo io pouvoir andesina am resaka vola io, reo efa leo ary reo io hivadiky Karazaka mahazo am Bashar al Assad iny. Miaramila anazy mitsy reo niala anazy. Miaramila anazy. Ewa. Ary io mbola ho avy amin-dry Andry Rajoelina sy ny tariny reto. Miaramila reo mitsy reo hiala andreo ary eo reo hitsoaka, reo hilefa jiaby. Andehana mifidy. Aza kadalain'olo hoe aa tsy andehana mifidy. Ewa, ndiana mifidy, Mahajanga ndana mifidy. Fidinareo candidat miaraka amin'ny afakandro. Ataovinareo mipoapoaka. Ewa, karaha tamin'ny andron'ny tamin'ny andron'ny fifidianana solombavambahoaka iny. Ataovinareo mipoapoaka koa. Amizay reo menatra. Amizay reo menatra reo reo. Reo kandida mpitondra reo ndraiky reo kandida tsikombakomba reo amindreo reo merina reo amizay reo menatra amizay fitondrana io koa izy menatra ndana mifidy tsisy olo masaky miteny a mahajanga ao karaha Christian Fakandro tsisy Tsisy olo masaky miteny zaka tenenin'i Christian Fakandro na ta reo candidat ny an reo candidat ny mpitondra reo. Ewa. Tsisy olo masaky miteny raha tsy Christian Fakandro. Andana mandeha mifidy olo masaky miteny am place nareo. Olo masaky miady am place nareo. Andana fidinareo, tohaninareo sy fidinareo izy.